Toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 22 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Sambava. Hahery ny ranomasina. Haavo ny onja manodidina ny 3 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,8 metatra indraindray any avaratr'i Toamasina. Hisy alo-drano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray. Hisy alo-drano madinika avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alo-drano madinika avy atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alo-drano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any Ekaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,2 metatra.